notsahivin'ny premier ministre lehibe ny gouvernement mafaly solandrasana Olivier teto fa andalo tsy ho ela eto amin'ny antenimiran-dolona ireo lalàna telo vao avy nolanina tao amin'ny antenimiram-pirenena teo. Dingana goavana ny nahalany ireo lalàna ireo hoy ny premier ministre ary dia nambarany fa tsy maintsy hisy ny fivoriana tsy ara-potoana manaraka eto amin'ny antenimiran-dolona. Ny teraka resabe ny fioran'ny premier ministre lehibe ny gouvernement tamin'ireo olom-boafidy teny amin'ny Pont d'Or nanazava ny filohan'ny antenimiran-dolona Rive Rakotopovao fa zavatra fahita maneran-tany ireny. Allo mba mahafantatra nalàna fa lasa memezany olona anetsika menakavy aiza nalàna mandrara fa tsy mahazo miona amina sehatra zay tiany iona na toerana zay tiany iona lehibe ny gouvernement sy ministre ary ireo solombavambahoaka na sénateur zay etretiny fa tokony iona aminy na mpanohatra io na tsy mpanohatra io zavatra asa andavanandro zany filoham-pirenena ihany raha amin'ny constitution antsika ny tsy afaka dia za zao fanajako n'ilay institution anankiray dia tsy nakany satria za lehibe ny sénat retsy député dia tsy nakany na président ny azy femaro tsy voararo zany fa fanajako an'ilay olona fotsiny fa tsy isan'izay dia afaka manao an'izany fa dia resaka tiana ateza fotsiny sy fanambanina n'ilay fitondram-panjakana fanambanina n'ilay premier ministre ministre sy ny député le resaka hoe raha vao mihaino ireo dia kolokolo zany ny fezy natao ireo dia mety sakafo zay le ataoko hoe fanambanina n'ilay olona mihitsy fa ireo ne ka olona lanim-bahoaka ny fidiny vahoaka ireo. Fa voaresaka teto koa ny zavanitranga tany Mahajanga ny faran'ny herinandro teo tany antoerana raha teo ny togana ny tranon'ny CAF na Confédération africaine de football ny filohan'ny antenimiran-dolona tamin'ny fotoana io. Le tsy maintsy misy zahatra fandamina eto amin'ny firenena ary tsy maintsy ekeny olona misy fitondram-panjakana eto. Manerana ne dia efa nekena ny CAF mifantatra fanao zavatra tany. Dia efa nekena amin'ny programmany amin'ny zavatra izay ataony amin'ny famorim-bahoaka saika ho ataony kasainy zay efa nahazoana lalana. Dia tapitapoka eo misy olona mamorona zavatra indray amin'ny toerana io amin'ny andro io amin'ny ora io dia mampanontany tena hoe fa inona ny tian'ilay olona atongavana. Zay mahatonga fanjakana na inona olazain'ilay olona hoe zany ve teritery sasy aiza nisy zavatra atao baranahana ohatr'izany inona ny tiana atongavana amin'izany. Tsy maintsy mandray ny andraiky ny fanjakana zany akory tsy fanakanana ny olona tsy vezivezeny fa rehefa hitan'ny fanjakana kosa zay mahafanjakana azy fa mety hanotoina filaminam-bahoaka amin'ny fahatongavan'olona anankiray na ampikorotana ny vahoaka amin'ny toerana iny dia tsy maintsy mahakany andraiky ny fanjakana. Raisin'ilay olona moa zany hoe fatahorana ara-politika ozy aho hoe fanaovana politika ene aka hitondra fanjakana ka na ry zareo ary ny teo amin'ilay toerana ary efa nampisehoana ane zany taloha tsy hoe zasy ny toerana tsara na ratsy fa misy fepetra tsy maintsy raisin'ny fanjakana foana eo amin'lohan'ny aloha misoroka zay mitsabo betsaka ne vahenitsika tany tamin'ny CAF tamin'ireny so dia zay dia davin'ny olona tao ampiseho an'izay kisarisary zay hoe io fa mikorotana malagasy satria so dia tsy te ho any amin'ny fifidianana le olona. Miandry ny fivoriana tsy ara-potoana manaraka ny eto amin'ny antenimiran-dolona. Eny any fanomezana fitaovana aloha io rehetso ny filoham-pirenena andao hifaninana amin'ny tsary raisina tanan'roa mihitsy raha mba manome izy fa manahirana ihany koa aloha mijery an'izany hoe hitokana amin'ny anaran'izy moa zany ilay olona na izy io na iza zany mairie zany anatin'ny fanjakana fa tsy hoe tsy anatin'ny fanjakana zany fa ny fitandrona filaminana ihany avy eo mandeha zavatra saropady tany dia fa fantatra zavatra fanjakana malagasy ne nanaika ny fahatongavan'ireo CAF teto anao ny birao io raha tsy nanaiky an'izany fitondram-panjakana dia tsy afaka nanao an'izany ireo olonareo tsy maintsy miaro an'izany zany ny fanjakana. Teo anilany zay fanontanianao zay dia marina loatra mihitsy satria inona ary ny tiana hatongavana amin'ilay zavatra atao anakorotana ve sanatrian'izany zay tsy maintsy le hoe izy hoe hitokana tsy tokana za mino fa olon-dehibe efa nitondra firenena reny fatany tsara zany zay nampiaya amin'ilay izy hoe inona ary ny tian'ilay olona hatongavana amin'ny aya zany tsy milaza hoe marina na diso fa amin'lohan'ilay zany natonga tany Majunga mijery hoe fa makaiza izy zany inona ny tian'ilay olona atao dia alohanay nakafepetra miloha mba ahafahana miaro an'izany zao mitsangatsangana tsara ny olona tany faly toy ny olona atao Majunga be da be ny vakansia tsy te an'izany korotana zany akory ny vahoaka